Tena lewara gatia. Nena, vita tontso mbiaza, iti vaola, tena ilay tikiti. Inona ndray ny rasana? Ny avoko manolotra anao ny vaovao. Falintsitika ny tokatranonao indray tompoko lasy tompoko vavy ny sampana fampalalam-baovao amin'ny ity alin'ny talata faraky amby roapolo volana desambra taona raiky amby roapolo sy roa arivo ity. Asaina ampanajana ianao hanaraka ireo vaovao nangony mpanao gazetinay. Ny vaovao nisongadina tamin'ny ity androany ity no isantarantsika ny vaovao amin'izao alina izao. Omaly ariva tokony ho tamin'ny fitohora noho ny anjera tambony ranomasina. Teo amin'ny manodidina ny fokontany Ambatomalama, kômina Mahambo, ny Anginibi nitondra ny sekretera jeneraly, ny gendarmeria pirenena sy ny ekipa telo niaraka taminy. Roa ambin'ny folo ora taty aoriana nisehoan'ny loza, izany hoe ny maraina teo tamin'ny fito ora vao nisy mpanjono nahita ny sekretera mpanjakana miadidin'ny gendarmeria pirenena Arita Verinaina Soamantsara. Hita ihany koa avy eo ny mekanisien izay tao anatin'ity angidimby niarandoza ity. Ny vata mangatsika n'ilay mpanamboron'ny angidimby kosa no hita, ary ny iray amin'izy ireo dia mbola karohina amin'izao fotoana izao. Ny andindininy izay no arahantsika tao anatin'ity fanadihadiny volasoa Ravelosaona ity. Velena Soamantsara, ny général de division Serge Jolet, secrétaire panjakana mititin'ny gendarmerie pirenena, izay niarambohina omaly alina vokatry ny fianjerany angidimby nitondra sy ny ekipage telo hafa tany amin'ny manodidina ny fokontany Ambatomalana, commune Mahambo, distrika ny Fenerivest. Avy nanatontosa iraka tany Soneranvongy izy ireo, nitarika ireo ekipa namonjy vohina tamina mpandeha sambo rendrika tany amin'ny faradranomasina Antsiraka, Kinanjo no nitafiodrivotra teny anjera ilay angidimby. Je suis le général Serge Gélé, secrétaire d'État, chargé de la gendarmerie. On a eu un accident d'hélicoptère hier. Je ne sais pas si mes collègues, trois, sont vivants. Néanmoins, je suis vivant, je suis bien arrivé à Mahamb. Je remercie tous les pêcheurs et les villageois de Mahamb. Je remercie le collègue restaurateur, comment j'appelais déjà ? Jason. John. Jason. Jason. Ny lomanina andritry ny roa ambin'ny folo ora teo ny sekretera mpanjakana mititin'ny gendarmerie vao nisy mpiandrika nahita. Donc j'ai nagé nanomboka omaly zany ny lomany nanomboka tamin'ny fito sasany ariva jusqu'à tamin'ny fito sasany maraina. Mbola tsy toriko ny ho faty, misaotra an'Andriamanitra. Afatra mihina ny premier ministre, fantako anao fa amin'ny tebitebiny monsieur le premier ministre, fantako fa amin'ny tebitebiny monsieur le ministère de la défense. Velona Soamantsara ny sege. Anarako moa raha maro changé amin'ny rôle. Ahoana fomba nahitanareo an'le? Fomba nahitany anazy moa zay PCR andeha amin'ny izay anjona aminay efatra kilômetra miala, un kilômetra miala an-tany taketo. Dia izy kofa nagnantso ho secours izy, izy kofa nagnantso zay izy dia zay ho zay fô olo dobo zay. Nagnino moa zany ho dobo izy? Dobo tamin'ino? Tamin'ny hélicoptère. Ozy anao dobo izy andeha natotognonay, natotognonay dia zanana izy. Dia ino avy za aminaoko? Matahotra moko za. Eo izy fô misy gilet ozy za ozy fô za ndraiky ozy dobo zay fô alaovinareo mpakotra agnaty laka. Zany andra izy koa ialanareo maty e, koa misy gilet avy zanao tsy maty. Satria zay avy za andeha alaka lakagna foagna, ialaka lakagna maventiventy satria lakagnanay atao tsy malasagna antsika. Dia ialaka lakagna maventiventy zay eo, dia avake zay miherigny fô plasy misy anao hitanay. Iao izy. Ary izy koa tsy taitry. Maty tokoa anay izy e. Dia zay kofa nay angatagny ny herigny igny fa hitako plasy nisy ananjy nisy toa hely foagna izy dia hitanay. Satria hitanareo repera? Ya, hitanay repera. Dia izy avy teo tsy tonga defa mikoropa koa izy hiditra. Ary za nanakagna anazy tandre manao mikoropoka avy zao satria lentigny aketo koa tsika jiabiny any. Ia ozy. Elaela izy nalakagny zay napakotra anay agnaty lakagnambe izy zay fagnantanety teo amizay izy amy valo zay toby tantanety teto. Firy lay zagny nareo tegna nagnavotranazy? Zay nagnavotro ananjy efata. Jiby aby agnarana? Zanako raiky, zanako Franky, tsara Franky zanako. Dia za zegny Zambi. Lalàgna raiky, fampafantaran'olo anazy agnarana Jabedaka fô. Zay vao Iale raiky, zay vao Ikaya raiky. Ia. Ok, sotra. Merci.
Itoy atrany asa tanana maro ny fandriampahalemana hoy ny sekretera panjakana mididy ny zandarimarim-pirenena afaka 24 ora hoy izy dia afaka hiverina hiasa indray ny tenany. Afaka 24 heures izy afaka miasa tsara tsisy maratra fa mangatsiaka fotsiny. Monsieur le président, tsy maninona ny sega mampalahelo fotsiny fa mety misy maty angamba ny namako misaotra ny mpodra mahambo nandrera. Asidala mafana zao de ho any amin'ny hôpitaly aloha de telefoniko moa very daholo a de zay fotsiny tiako atao hoe mba aparitaka kely ny video iny a mba ho hitan'ny fianakaviako a, hitan'ny karabiasa, hita mampala gouvernement de lasa mantsara misaotra an'Andriamanitra. Merci. Raha ny vaovao farany dia velona soma tsara ihany koa ny adjudant chef Andriana Arson ilay tsara Jimmy mécanicien ary efa nahazo ny fitsaboana sahaza. Hitandro ny maraina kosa ny vatana mangatsiaka ny colonel Erra Kotomialosoa izay nanamory ny angidimby. Marina fa anisany nanatontosany hetsika famonjena ireo mpiraitanidrazana ny Iarambohina tamin'ny farendrehana sampy tany Antsiraka ihany koa ny premier ministra sy ny ministry ny fiarovam-pirenena saingy nandeha tamin'ny angidimby hafa izy ireo.